volana, volam-penomanana, boky fiondanana nampifandray antsika, nampifandray anao tamin'ny hirahiram-poko sy ireo teny hotsaroako amin'ireo andro sisa. Ianao ilay lasa kintana mamiratra eo imasoko, ilay niantefan'ny antsoko indray eritreritra, indroa, intelo. Ireo kajy sy ireo lesona niarahantsika nianatra, nianarako anao tamin'ny fomba mahagaga tsy haiko vinaniana. Fijery maharava ny teny fahoriana tsy sahiko setraina. Izany ianao ry aina. Ireo minitra lany nanopiko maso ny varavaranao, ny jironao tsy maty, mafana hatrany am-poko raha mba fantatrao. Ny soratrao vinaky ny ao anatiko ao, miantso poezia. Maniry anao hangy ny feon'ny eritreritro. Mahatsiaro anao amin'ny ora nitamberina dia sento no ateriko anivon'ny habakao. Mba aiza zay ianao? Ny radon-tsoa mamiratra.